hitantsika rehetra ny Andriamanitra ary miarabanao tonga soa etsizona nytian'iva ity. Raha mba azo reglena kely micro-ny pasteur mba miangavy azafady zay mba afaka mba miregle ananjy mba reglena naova ily sy niova be ndraiky fa ily marina ily azafady ndrendry. Raha misy olona tetinao dia mba teneny hoe tonga soa ndraiky anao niany dinao mitodindy ianao minambadika fitahin'Andriamanitra eo aminao. Amen. Ny vaovao tsara aloha zany vita soamantsara nomaly ny excursion générale-tsika jiaby. Masitsika bravo atsika ary za manokana dia mankasitraka atsika jiaby misaotra ny amin'ny fandavantegnantsika menakavy namaly ny antso. Tena hita hoe mananjanaka zay mivady mananareo mitombo ane hitahana re zanaka jiaby engane ny fahasoavana zay mba hitahina Andriamanitra anay koa mba hitahina anao. Engane le Andriamanitra miaro anay mba hiaro anao. Misy matoky zao fa raha tegna arahanao ny lesona jiaby omeko anao mitombo tsy amelanao irery zany. Misy fampahirezana zay nataoko tamin'ny maraina any amin'ny Facebook any hoe Elisa io zay Elisa le zanaka Eli io rehefa andeha misaraka ny ranon'ny Jordan izy satria tamin'io ranon'ny Jordan io no niampitany ro lahy Elisa zany niaraka ny ampita tamina rano maventibe rano zay tsy netroretin'olona hisaraka mandrak'izay io raha fijery maolombela zany dia tsy possible raha ranon'ny Jordan zany hisaraka karan'izany koa ny ranomasina mena na iza zany nandalo teo tsy netreritra hoe hisaraka roa zany ranomasina mena fa rehefa niaraka tamin'ny Elisa dia nisaraka ry avana irano io afaka niampitana salam zao dia rehefa niakatra tany an-danitra amin'izay lay Eli avy eo dia phrase anankiray ndraiky koa nataony Elisa rehefa nieriny teo izy io za tagnatin'le publication hoe tsy nanoka devolo hoe Elisa teo tsy nanaratsy fiangonan'olo tsy nametsigny olo ary tsy nisy karazana délivrance natao anazy na fifadikalina na inona fa ozy hoe teny anankiray tenene aiza ozy le Jehovah-Andriamanitra Eli anao izy ovy Eli io babany Elisa raina ra-panahy zany hoe raha tegna mifamatotra amin'ny ray aman-dreninao ra-panahy ny fiainanao ny Andriamanitra io ray aman-dreninao io koa nitahinao ary mazava ho azy raha tena ankatoavinao ny lesona ny fampianarana zay zaray ray aman-dreninao ra-panahy aminao zay zavatra tsy naharesy ray aman-dreny ra-panahy io tsy haresy anao koa dia zay teny tsotra kely zay nampiasain'ny Elisa hoe aiza ozy le Jehovah-Andriamanitra Eli. Alleluia. Misy fotoana koa anao zany rehefa mba any amin'ny toerana misy anao any raha mba miatrika ady aza maigna trano mba miteny aiza ianao le Andriamanitra pasteur David. Amen. Alleluia. Misy raha karan'izay zany mba ilana afatakana mba tiny hoe baibolinao fa izaho ozy le Jehovah-Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Abraham, Andriamanitra Jakobo. Azonao tsy efa nahita an'izany ao tagnaty baiboly zany tsy hoe fanindrindrana olombelona fa zay nantsoina hoe fifamatorana entre na ray aman-dreny sy zanaka. Anao zany amin'ny fifanompoan'ny tombo ty mila mipetraka amina plasina zanaka sy ray aman-dreny. Ny zany mianarana mba magnaja le ray aman-dreny respecteo izy. Mety zandrinao izy amin'ny taona mety tsy mahay raha hainao izy misy taona ne Jesosy Kristy zay nitezay nampanafitra fa nanome instruction mpagnarato. Jesosy aby tsy mahay resaka fagnaratovana zany na ndray mandeha mbola tsara regninao ary Jesosy le nagnarato fa amma ray aman-dreny azy amma olona ra-panana azy ozy mantsy Petera hoe arotsay amin'ny sisiny ankavanana ozy niaratonao. Nijerevan'ny Petera mbony ambany izy mbo ino ndraiky mahatonga ramosety tsy raha bois de rose izy tika eny tsy raha palissandre izy tika hoe ino tsy raha hoe hazoala edy izy tika fa resy raha raty ozy Petera hoe efatra amin'ny alina izy ozy mitety
Iteny zany Petera haiko koa ndro iraha ataoko toy. Ya. Mety miteny Petera zaza fito mihitsy ny reo tompoko tamitoy. Fa nefa izy noho ny miteninao dia arotsaky ny araka. Jereo tsara. Nendray nareo mety mieritreritra hoe ino ndraiky mahaizan'ny Pasteur David an'izay. Mitafietreritra anao ndraiky hoe haiko loatra hoe Pasteur David fantako io sy ny sisa sy ny sisa. Zao fotsiny mba ampianariko anao mba mianara mankatozy lazainy aminao. Fa rehefa hainao mankatozy lazainy aminao tsy maintsy mahita fiovam-piainana ianao. Alleluia. Mino an'izany ve anao? Ary nanamarina ny Baiboly hoe olombelona tahaka antsika ihany Elia izy. Tia nitenena amin'igny zany mety possible mety misy erreur Elia amin'ny maha-olombelona mety misy erreur. Indray mety misy raha mahasorena n'olona tamin'ny Elia satria olombelona ka. Olombelona ne mety tezitra mety sorena ary mety solafaka mihitsy ary indraindray. Olombelona tahaka antsika ozy Elia fa rehefa nahery mivavaka izy tsy nilatsaka ny ranoahitra. Misy zavatra zany ravana tsy ampoizinao io fa apetrak'Andriamanitra ty ambavana ity. Ka raha mba tonga eto anao androany tiako anao mba ino fa ny tompo hitany anao. Ary raha mba resy lahatra eny ianao hoe hitanao manomboka mahita tsikelikely ianao misy fahasoavana aza mialakato eto anao. Amen. Dia mbola mamerina ho zaho teo fisaorana amintsika zanaka zay nankatono maly. Nisy tsy fatombanana kely no maly tamin'ny fizarana sakafo. Mbola mamerina ny fifonana amintsika zanaka tsiraikiraiky tsy mora koa no manano raha io. Zay reto namba zay efa pasteur nare iny mbola misy raha reto mbola tsy hainy. Aloha dia tegna tsy megnatra mihitsy miteny an'izany. Satria zay pasteur fotsy restaurateur. Raha restaurateur zao na traiteur tonga dia hainy tsara mihitsy zao. Fa raha verset ndraiky ny amin'nytaninao anahaka io tonga dia hitako eo hoe Hebreo zany ho zany. Matio zany ho satria amin'le kapokako le izy. Ka mamerina ny fialantsiny amin'ny tsy fatombana. Aza atao makivy ianao zany ka hoe ohatran'izao tarina, ohatran'izao. Atsika reto mifampianatra. Mifampianatra. Zay olombelona. Mety misy raha mahasorena anareo ataonay. Fa aza indesina anaty fo ziskela. Raha tezitra taminay ianao maly mba dokoanao maly fa aza indesina mandrakizay. Tainy tompany ianao. Ka magnentana antsika rehetrarehetra miambony tegna mba nitondrasako antsika taminao maly mbo ahitantsika hoe io koa ny raha dépense be ntsika kapy hoe. Izy koa zany koa raha vola karaha le vola latsika anaty barika. Colère 500-300 fô tsy regny tegna grave be ny dépense-tsika koa. Fa izy ndraiky no ny finoatsika vita foana. Ka mba magnentana anao zany raha mba misy azonao atao za moa dia magnentana foana hatrano reo mpagnaraka antsika ny ampita-dranomasina mba hanampy mba hanohana fa tegna tsy dolan-jaza izy eo. Ny zavatra azo matetika aminampiny raha mba mandefa ndregny sara iny vitanao ia pastera ozy jary eran'izay fa raha tao jary maventy ozy sasany eran'izay fa raha tao jary ao moa ny sasany magnano aleluia izy epaoly izy raha tsy vitana aleluia. Mila vola izy koa iny, mila vola, mila ciment, mila fer, mila maromaro raha ilainy. Ka mba miangavya nisy fagnentanana zay mba nataoko nomaly hoe mandrapatonga ny farabolana koa. Jusque 2 arivo ariary izy nomaly koa. Hatramina arivo aby ary ny volaniko. Izy mavita mba magnome zao jusque farabolana mba ome 5 000 na soraka aminarana. Dia maro moa ny soratra. Fa izy nomaly iny mbola sora-bola. Ke azany rasana jusque farabolana zany fa rehefa mba misy aminao koa satria ny asantsika ne mandeha foana fa tsy hoe mandeha amin'ny farabolana. Androany zao zay fa nicommande rambole marobe zay tôka mila fasika, mila vato, mila ciment satria nagnamboarana toilette maventy be fa trano be raiky toilette koa am'le tsy tagny zany tantarana fa le tagny moa zany nahita tsara omaly toilette andeha hivoahan'olo dia sorana ny tompo be da be mba nanoro sagnarina za pasteur mba hiantoko an'izao za mba hanao an'izao. Ka ho antsika rehetrarehetra zay mihaino anahy eto androany ndao mba hifametanana, ndao mba hifanampy, ndao mba hifanohany toano ray aman-dreninareo. Sambatra nenareo manana ray aman-dreny leader sady visionnaire io e. Tegna tsy mamegnatra anahy miteny an'izany
Fa proof zany regny ahitanao fa irahantsika io tsy mandeha agnaty posinay. Misy raha maventy amboaritsika. Dia raha mba ataonao ny compte par rapport amin'ny fanatitra atao eto, tsy mikoragna izy koa raha be koa zay. Kay magnentana tompoko, magnentana antsika rehetrarehetra, ndao mba ifametagnana fa andeha ampandroso fanjakan'Andriamanitra tsika. Tsy ampoizinao fa mety fianakavianao na izy mbola mafy antoka androany io, mety akagny izy bavaka izy io. Dia mba nisy raha kely nataonao nefa taty amin'ny 2022. Nanamboatra trano fiangonana. Mbola maro koa ny olona vonjeny Jesosy anio e. Atsika zao mbola tsy mahafantatra mety hatramina président de république ndray andro agny akoa ivavaka. Zany afantaranao mety misy olona vandafy andeha hivavaka amin'ny ziona zany fa ndraiky dia tonga jisika ty. Tsy fantatsika zany. Nagnino izy tsy natao raha kelikely fa maventy be kareny misy antony. Izy tsy voatery mombanitsika androany ny antony. Ka ndao mba hifamonetana, aza jerena fotsiny, aza mpahirezina foana zay fampià. Tomoagna. Amizay mba vitanao manoagna anao. Amaraigny io satria dia fa andeha hividy raha maromaro satria vao eo mihitsy mamao fa maly kely tamin'ny électricien. Zaho izy mba zoliberibenare io izy. Dia fa mandrebireby mihitsy zana hoe ilaina ny ampola karan'izao madama. Zaho izy mamao mba zoliberibenare fa mba maro raha mampiasirao ako. Tonga ke foana zay mba zy mamao. Koa fa milera. Ohatran'izay zany zavatra iainana koa isan'andro. Mangataka an'izao ary, mangataka an'izao aty. Mila an'izao ndraiky aza rehefa koa tsisy vola kelikely ndao zare. Sasany mangataka 15 millions hoe, 6 millions hoe, mila zao millions hoe, ion dao raha volana. Nendray za tafamontarina an'izay izy daholo le vola karan'izao. Efa lany koa lozy izy re. Efa tsisy tsona. Tantaraiky kely aminao le izy mba atsapanao hoe mba le vola. Nisy olo zay koa nindeso mihitsy nomaly. Mba magnoarana eo zanao magnamboara trano vato, eran'ny kazy raiky iny foana zay, dia ataovy danina. Ary niesanao tsirony. Fa izy io 20 metatra lavany. Dia 30 metatra karan'igny ny ambony. Dalina nefa le resaky. Fa tsy hoe tafotolona. Izy dalina io mbola nasivina carreau marobe amboniny eo. Misy photo satria vision-ko amin'andro zay natao mazaka misy 10 étage. Anjara zafintsika ro hafa ndraiky manohy anazy. Le vitantsika moa izy nataontsika. Fa tsy sahirana ntsony zareo amizay fotoan'izay raha nandry ny université tsy haiko ino. Ao koa izy zareo mapakatsy. Fa tsika efa nagnano fototra. Dia ndao mba hifanohana. Izy koa zany zao varavarana toalette koa zany zao dia efa mila za mba magnentana anareo le mpandrafitra jiaby amin'izy io na rehefa mamoravo deo mba hijanona kely fa mila nare zay koa le mpandrafitra. Raha mba azo atao zany zay mba azotsika atao mba ndao mba hifamometana nare zanako aby. Satria ho asivana varavarana koa le toalette io tsy avela midangadana veky io kely. Dia mba mifody akoa zany maro be izy koa. 10 amin'ny ilany dia 10 amin'ny ilany. Maro be zany. Dia mbola misy araiky amin'ny couloir angeza be izy koa ho ana lehilahy. Dia maro be karan'izay zany zavatra ilaina. Ka mba aza miririry mihitsy ianao raha mba misy azonao atao isaka mirava fivoriam-bavaka to papa io andeha. Na dimanjato atery fô. Mahazo filireko izy. Nagnato manao hoe ty pastera. Hitan'Andriamanitra foana zay nataonao keo. Dia mba aza mba mifampijery foana mifampahery amin'amelona sy hoe vitanare eo mahereza dada sisisa koa. Mba ataovy zay mba azo tagnanao atao fa Andriamanitra ny mombanao. Zay moa entre parenthèse zay fa fanentanana zany mba ataoko eto ho antsika rehetrarehetra mba ampitao amina fianakaviana. Raha mba misy sosikevitra hitanao mba hitadiavam-bola mba ampio. Satria hitanao sasany eo rehefa rehetrika le magnano rakitra indro regny dia misy manomonina fa regniko izy ndraikindraiky. Namanokary io fa toba izy indro mihitsy ny raha ty ba izy hoe ozy misy sasany. Dia natapy hoe za koa fa regna banana fa tsy natao vodindro. Mba imaginenao am'le zany mba souffrance-nay agnatin'le izy. Ndesy le mononona dia le andavanandro zany aleo za tsy asivana zao tamin'ny madame le andavanandro. Fa aleo ataontsika isika ny lahady foana le izy. Satria tsy alany le mononona foana. Fananjara business toerana. Dia mba fananiko mihitsy ndesy ny tany ianao ny maly mba hitanao
io ny raha mampatonga anao magnentana magnano raha io fa tsy hoe mitady avantage na mitady iny. Ny tegna marina raha nge zay lasa misy trosy. Satria mividy raha amina magasin fa izy mila mandefa sety. Sorana ny tompo ary zareo mba matoky an-tegna dia misasany manome une semaine, sasany manome dia rehefa tonga nefa daty io tsy magnantso anao tonga dia alatsiny akany. Io seka alefa iny efa tsisy seka kelikely farafakely 100 millions. Dia andeha hoezina an'izay am'izay fotoana izay nefa izay keto ampahirizina mahirezana da le kosotra anatinao ndraiky tsy afakiriny. Zany raha azonaiza. Ho zahay raha mba fantatry olo reto sekinay mandeha amin'ny banque eny io. Azonao nefa ino moa zany mba avantage-nay mivady raha mavita trano maveny. Tsisy avantage zany ako. Ino tsy raha grossiste akaiko afinena be dine be antsinika. Fa dia fa hoe mietreta taranaka ny afara. Mietreta no avy nitiraka misy antsika ty dia magnano fotodrafitrasa maveka tsika. Ireo zavatra ampianariko anao eto reo nge zavatra iainako an'izy ireo. Tainy tompo anenao. Arabokely nakaikinao hoe anao hoe iandrasan'ny paster amin'ny raha zany. Amen. Ka ny lesona zay ho zaraintsika amin'ny teriba ity dia hoe ahoana ny fomba andresena ny fahasorenana lava. Satria misy olo mora soreny. Tsy lehilahy tsy vehivavy mora soreny. Mora teny. Jereo tsara bakio baibolinao fa izy koa misy olo lazainy fa masina nanana na izy azy ary voasoratra mihitsy tagnaty baiboly fa iresan'Andriamanitra fasafasa mifanatrika zany. Ohatrany ataonareo ny Jeremia eto mitoroteny io karaha mino nataon'Andriamanitra sy Mosesy. Ary voalaza ny baiboly fa i Mosesy dia lehilahy farak'izay malemy fanahy indrindra. Malemy fanahy olo Mosesy, olo tsotra zany. Mba hasokajina hoe olo tsy dia mora tezy. Fa jereo tsara ny fomba nanafiny devolan'i Mosesy tsy nasaina nangalatra koa izy nananana tsy manjary fa fahatezerana. Nanana vision Mosesy ary nananana Andriamanitra programme hoe Mosesy anao andeha ataoko fitaovana ianao andeha hanala zanak'Israely avy ao Ezipta andeha ho any amin'ny tany Kanana. Mitovy amin'ny fiainanantsika rehetrarehetra reo. Antsika rehetrarehetra samy manana ny tany Kananantsika daholo. Tsy fantako inona ny ianao mety hoe anambady vazaha ataoko tany Kanananao sa hagnano trano vato sa andeha hagnino sa ohatran'izay. Hitany devoly ianao manana vision manana tanjona. Dia matetika ny fomba hoentin'ny devoly miataky anakandana ny programmen'Andriamanitra tsy tanteraka amin'ny fiainan'olona araiky dia fahatezerana. Jereo tsara rehefa nandeha niakatra tany an-tendrombohitra Sinay Mosesy nandeha nalaka le didifolo izy izay namboary ny tanan'Andriamanitra ho tonga dia vato fisaky karaha ty zany izy takao tonga dia nisy didifolo. Dia nindesiny Mosesy avy tany rehefa ela be Mosesy tany 40 jours et 40 nuits sady nifadianana moa dia iry Arona nasainy amin'ny tanàna teto niaraka tamin'ny vahoakan'Israely. Por nefa ny zavatra nataony zanak'Israely teto ambony tany tamany teto i Mosesy tantendrombohitra Sinay zanak'Israely mijanona tantanàna nangono zareo daholo firavaka volamena firavaka raha jiaby tamin'izareo nanamboarin-jareo sary Andriamanitra reto. Nanamboary zareo sary Andriamanitra hoe io ndraiky izy va izy firy Mosesy maty ambony dia ino natao Andriamanitra take dia oe lakan-drano nafindraha tsaratsara ny teo ozy zareo. Dia Mosesy tonga vidakana regny osika vilavitra be mbola tankiriry tany zany firehany. Ary feon'ny Arona mihitsy nagnano bisy mareo davolana soronao. Dia mamaly boko iaho ino raha manano zay ny Mosesy. Riatany lohan'izy rehetra koa lakan-drano nampanarano battery tsaratsara tebo. Vinitra ny avana Mosesy. Izy vinitra ino raha nataony hivato fisaka ny ndesiny iny nakarapony tamin'ny tany. Bakibakiny tabe. Inona daholo no mitondra an'izany? Fahatezerana. Fahasorenana. Ny tanjon'ny fahasorenana nefa dia tonga anao tsy ahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainanao.
Dia rehefa mpino rehefa tezitra amina pastera tsy andeha hibavaka raha anaty lohan'olo. Tsara katokato foana za tsy manitsika izy io na. Ia. Za ohatran'izao za tsy hibavaka tsony za. Za nefa ny tadio fa fivavahana ny tsy ho an'ny pastera nanovana anazy fa ho an'Andriamanitra. Raha vao tezitra n'olo araiky dia ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra tsy tiany atao voalohany. Maheno ve ianao? Zay ny tamin'ny levoly zany tonga anao. Dia rehefa ny olona raha vao misy raha matezitra anazy ny feo mivoaka voalohany dia mbola hivavaka foana zay anao. Mbola andeha kamo fo. Ia, mbola pasteur Davida fo. Mbola biblesse fo. Zany aby raha mandeha kely. Nefa nagnino anazy moa i pasteur. Nagnino anazy moa i fiangonana ty. Fa nisy raha natezitra anazy. Nisy raha nasorena anazy. Dia nandeha aketo no narano devoly anazy voalohany. Raha vao tezitra Mosesy tsy zanaka Israely no nivangony totohondro fa hivaky fisaka teny an-tanany teny no vakivakina karaha nytanotany. Anao amin'izany fa ratsy be ny fanany fahatezera. Tezitra tamin'ny Kaina i Abela. Tezitra tamin'ny Abela i Kaina. Ino zavatra nataony? Namono ny ralàna. Zay zavatra mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia tsara zany fa matetika antsika reo ohatran'ny lehilahy raha vao tezitra dia ny an-tany ilay tenin'Andriamanitra aloha tiany atao voalohany. Or nefa ny tenin'Andriamanitra mibaiko mihitsy hoe nareo lehilahy tiavany vadinareo. Vehivavy raha vao tezitra ny vadiny andany ilay soratra masina ny tiany atao voalohany. Satria ny Baiboly mampianatra hoe nareo vehivavy manekeny vadinareo. Raha vao tezitra ny vadinao anao matetika ny raha tianao atao voalohany tsy anaiky vady. Tsy tia vady. Tanao zany. Anao zany mieritreritra amin'iny hoe hitanao ke fô ziroziry zaho okeny. Zao zaho. Nefa anao amin'izy igny mandà teny soratra masina. Asosonareo izy. Ohatran'izany foana zany stratégie ampiasain'ny devoly. Ka ny fiainana amin'izao mihitsy no mitondra stress. Le fiainana. Satria nefa atsika dia natao hifehy ny fiainantsika fa tsy ho feheziny ny fiainantsika. Feno zany réflexenao voanalohany. Hoe za natao hifehy ny fiainako fa tsy ny fiainako no fiainako. Amen. Ohatra fotsiny zao raha tsy resakantsika amin'ny resaka ara-bola. Resaka fandehana. Resaka ara-bola. Iarahantsika mahita fa midangana be ny vidin-javatra. Ary me miakatra fo. Sa tsy marina? Tsy hitanao izy. Me miakatra ka vidina akondro zao miakatra. Miakatra daholo vidina charbon. Zay service raha ilainao miakatra foana. Nefa ny karama tsy miakatra. Tsy azany mazantsika tsiny izovona izo. Matetika ampianariko atsika tena za manome tsiny olo zany fahasarotam-piaina. Fa efa voasoratra anaty Baiboly ato fa miaratso zao fiainan'izao. Ka tsy atsika vaty afara ndraiky anaovan'io hoe miatsara zao fiainan'izao. Ary tenin'Andriamanitra marina foana izao falina zao tezitra. Ary anao tozony andozonao fa miaratso zao fiainan'izao. Ka anao za mieritreritra fiainana miatsara miaratso foe, misaty foe. Fa nisy secret zay natoroko hoe raha miaratso io anao amin'ny personne mihitsy miezaka mba miatsara. Amen. Raha mialafo vidin-javatra me maro be ny dépense ndany mitomboy koa ny source de revenu. Ataovy zay tonga fidiram-bolanao mba me maro. Fa tsy karaha manodadinao io foana desanao koa dia monimono. Efa tsy tany mihitsy ty fiaina ty tsy tany mihitsy. Reatra izy. Nanadaly mihitsy izy ty pastera. Rehefa manadaly raha matoa ampanadaly koa fidiram-bolanao. Mijery anao zany rehefa tena mesatra izy hoe hiditra zao mpianatra. Aza miandry fagagana miditra mpianatra zany mitadiava vola midirina mpianatra. Dia iny fitadiava volanao iny hanampena Andriamanitra anao. Fa tsy hoe hivavaka fotsiny ianao dia hoe memora io hoe hitanao vavatsika mba memora ny fiainana zany a. Tsy karan'izany io. Miakatra foana vidiny raha. Ny dépense isan'andro tsy andany ary mahatonga ny olona kahitra sy masiaka amin'ny resaka ara-bola. Mahitra re ny olona amin'izao. Masiaka ny olona vao ity ny resaka. Lasa kifetsifetsy daholo olo jiaby. Ny sasany aranao mandainga, mangalatra mihitsy. Satria
mila voany. Dia anatin'izay koa ny fifandraisana, resaka relation. Izy io koa lehibe mahatonga stress izy io. Raha tadidinao nisy fotoana zany mampianatra resaka vie de couple. Anao zany nisy fotoana mba fantaro ivadinao io. Satria misy karazana olona endrika ety ivelany no ilaina. Zay le resaka hoe extraverti. Tia pôzipôzy ivelany. Amin'izao nefa ny vehivavy tsy ny lehilahy raha vao ndrisy ny fiainana savinay bango volo tsy efany. Dia raha misy nefa mba mijerijery ihany indraindray. I madamo saritaka lava. Na isafa digny kotomaso ny sapetaka. Raha misy mivola kotomasonao. Efa ny isafa za fokomary izy. Ireny raha madindinika ireny mitondra stress daholo. Ary raha vao anao manambady vehivavy na lehilahy extraverti, manana besoin koa izy koa. Raha anao zany tsy maharaka besoin ko io, anjaranao manohena azy. Io na olo mivavaka na olo tsy mivavaka fa zay izy efa extraverti izy dia extraverti. Misy zay karazan'olo introverti. Resaka toe-po, toe-tsaina, regny mamekameka anazy, zavatra anaty, karaktera. Dia misy zao olo fiarahamonina, tia olo maro, tia vahiny, tia magnano ty. Dia raha vao anao zany miarahamonina amin'ny olo karan'iregny ka tsy mahay mibalansa an'ilay toe-po sy fomba fijery, dia hosorena foana. Satria zay gn'avana avy ambany voly tsy maintsy amin'izare koa mivantana. Varigony raiky, une semaine lany. Misy devoly, misy kakambary mihitsy misy kakambary. Misy kakambary anareo fa vadinao tia fiarahamony. Azao retsy. Dia tsaranao zao ny balansany. Asantsika izy, zay le fifandraisana. Io mety vady zao teo, mety olo tiana io. Mety namana akaiky io, mety ampampiangonana io. Ny tegna mibantoerana dia ny fomba fijery tsy mitovy. Raha fifandraisana ny resana. Tsy voatery hitovy fomba fijery aminao olo jiaby. Na ivadinao io ara olo hafa na io e. Olo nalaigny tary io dia mitsotra taketo nareo. Ahoana moa tsy maintsy mitovy ny fomba fijery nareo. Aza forcena karan'izay le raha. Regny nefa miteraka fahasorenana daholo. Ohatra ianao zao mieritreritra ny anampy ny lehibenao. Zavatra hita daholo zany amin'ny toeram-piasana isan-karazany. Anao mieritreritra hanampy anazy hoe anao mba ataoko zao mba hanampiko anao. Nefa heveriny fa tiaka ny toerana ianao. Zavatra hita daholo zany indray. Raha vao anao zany mba sokisoky na misy zavatra kely mba tianao tenena, ahoana antsika raha anao andry, ahoana antsika raha. Dia efa mila mahay mibalansa an'iny ianao. Mety tonga hiteraka fahasorenana ny toeram-piasana. Gaty ndraiky karaha tsisy eo manirytsindry anahy. Gaty ndraiky karaha an'izao. Na agnatina sampagna io ara. Mba te hanampy ny présidente na sampagna raiky. Te hanampy ny président na sampagna raiky. Dia mety ndraiky président hoe amongo anazy, amongo anazy. Heveriny amongo anazy. Ino zany namady amin'ny fotoan'ny fivavahana. Ireny zany efa ianarana daholo andavanandro amin'ny setra isan-karazany. Da iny tompo anenao. Hitanao zany amin'ny firenena manoso misy le tsony hoe mariage sous condition. Tsy tena mariage zany fa geste fô. Asiana condition hoe 2 ans ihany tsika. Roa taona ihany magnano mariage bakeo misara. Sous condition. Misy anjara ihany. Aminareny kiriry koa doko mbola tsisy. Misy anjara. Ao ndray ny partenaire amin'ny resaka sexe fotsiny. Resaka besoin sexuel. Dia efa mifagnaraka mihitsy hoe tsika isika mantsinika foana vao mantsinika. Dia foatran'izany ny fiainan'olona amin'izao. Isika partenaire sexuel fotsiny. Sous condition. Ary lasa tsy te hiangazer resaka relation ntsony ny olona amin'izao. Tsy te hiangazer resaka relation. Ao ndraiky moa zany ny sasany raha mandeha magnelingely olo fô rehefa.
Zay kely mahatonga anahy miteny matetika eto hoe anao zay raha andeha an-dakoron'olo, andeha amin'olo, andeha amany fianakaviana na dia rahalanao na anabavinao na inonao alohan'ny andehananao any antsilo izy afaka mandehanareo manao zany. Fa matetika izy regny dia miteraka stress. Azonao miteraka stress sady angalarinao ny fotoanany no stressé izy. Dia ho gaby ianao raha mahazo pakipake ndraikindraiky. Izy hoe mba fo niavo tsy niavo izy misy raha mampiasa lohany mbola rebrebenao koa izy. Azonareo izy regny zany ianaraka anao nanao magnantso olo ara na izovy io na subordonnenao io na supérieurnao io antsovinao izy afaka mikorana hely mareo io. Azonareo izy efa miteny izy hoe oui zay rotoizy anao le koa anao soto angeza tsy namitany izo raiky Rere mbola bazary foana izy. Nefa izy fampiangona. Variana mety mety jiro miraiky iveriny raha tany. Iveriny sport. Hitanao koa zao miresaka zanaka. Zanaka. Ny ankizy zany. Jereo tsara fa ankabezany. Ataovana kilaky ka ataovana. Ataovana kilaky. Voloy ny finday. Raha misy zavatra magnome stress ny ray aman-dreny matetika dia ny ankizy. Zany. Fa zavatra sainao anazy hafa ndraiky raha ataony. Mbakaro hianao vonoako anao. Anapakalalako misy zany teo izy sasany. Miteraka le stress. Azonareo izy. Ianao nefa mety reraka. Ohatrany reraka fampiasana ianao miadiny ianao. Ary misy zaza dia spécialité mama. Ianao miteny hoe oui igny. Tsisy aby eo. Anao zany mila miadiny kely fotsy ianao. Efa zay. Iny tompony ianao. Ia. Ohatra koa zao resaka asa. Ohatra hoe resaka business ohatra. Regny miteraka stress daholo regny. Miezaka foana ny businessman hanatsara ny fomba fiasa. Nefa ny olona tsy mety afa-po. Miezaka anao zany. Karaha ataonay reto zao, zay zao ohatra zay tsy resaka business regny ohatra hoe maha-pasteur. Resaka carrière ohatra. Carrière anao ohatra hoe en tant que pasteur. Miezaka anao mba mizara ny afa-tandremanazy. Karaha olona tsy tia toriteny resaka fitahina zany mihaino le toriteny. Ato zany dia fa resaka fitahina foana. Nefa mba sendra le fitahina ny regny. Azonao? Fa misy eto tena manome daridaroka mihitsy hatramina kavomoro ohaty mahazo daholo. Hatramina foetra boaboaka io. Mahazo daholo aketo. Fa tsy sendra n'iny izy fa le resaka fitahina ny regny. Dia zay pasteur zany dia resaka évangile de prospérité foana zany prospérité. Aozy. Tsy sendra le mantsiniky izy. Mety apetsa mitotro zany n'olo tsy mety afa-po. Anao nefa mety hoe miezaka ianao magnatsara le asa. Ary tafiditra agnatina fifaninanana mihitsy zay ndraiky. Ohatra koa zao resaka fahasalamana. Ohatra resaka fahasalamana. Ity tsy voatery hoe ny anao fa mety olona tianao. Ry olona akaiky anao. Lasa mivadika stress. Zay teneniko hoe raha andeha hanambady mba andanao mba magnano analyse iny. Ohatra mba lelevony famisipa iny. Toa antegna tsy resaka hoe raha fa mandraky zay moa korana toa. Asanao misy tuberculose bizika. Agny fiteny mamoro. Atena marina zany. Io zany tsy voatery hita aty ivelany aty hoe io fa mahafinaritra be aty ivelany. C'est pas forcément.
Fandany aloha mba testegna, mba manaova analyse de son. Mba jerevana raha. Tsy dia olo misy erikozy. Ndany mba mijery hoe inona ny zavatra tokony hovaina, inona ny tokony ho hatsaraina, sy ny sisa. Jerevana tsikelikely. Fa tsy voatery hoe rehefa tonga amina fifankatiavana dia tsy maintsy hafinaritra foana ny zavatra hita eo. Maro tratra zavatra ohatran'izany zavatra amina fiainana, amina fiarahamonina. Dia ndany ake jerevo tsara fa be da be ny olona manambady olo marary. Efa anaty tokantrano amizay mbo fantatra hoe ay. Nefa perdre fo migadroko. Ireny zavatra iny jerevo fa zade variana anao. Ary misy lehilahy, vehivavy mahay magnafy. Mody milamina be izy aloha. Mody milamina be izy. Ny andavanandro izy mody milamina be. Rehefa vita mariazy, nasehony aminao amizay misy nify maniry ke aniry regny. Navokany amizay vangany. Anao nefa kristiany ny sarabady zay zava-menana. Tsy sara kanefa nify anazy naniry. Mba savasavady igny vangany madaponao ndraiky. Vangany ramsenao se maniry aby viko fisitanao. Trakty rosa lèvre. Tsara hita. Ay ny tompony ianao. Maro raha karan'izany izy volamponao zany. Dia anatin'iny koa rehefa mbo afaro ny ankonanao. Ny fianakaviana zany. Indrindra moa antsika miziona tegna anariky mafy mihitsy hoe mba mitandrema. Mba tsy tafiditra amin'ny resaka affaire judiciaire anao. Fa manahirana io tegna anao zay Nzao moa misy raha midimidin'olo hoe mora haty tsy mora zao tsy mamay tsy mamay tany. Resaky tagnanao le tsy mamay. Nefa mamay. Allora tiara mora. Tiara bozo. Dice mora bene chiuse. Dia anao tafiditra ko anao ao. Lasa sahirana miaraka amin'igny daholo amizay ny ankonany. Mba hafaparo za madiniky. Hoe tsy raha jiaby amidin'olo io ka vidigna dao. Fa misy izy mba tsy mamay tsapenao velany io. Mamay any izy io anatiny ao. Ary olo amizao mahay mandresy sara raha dia hagnany zay. Tsy misoratra amin'ny andro. La io avako e. Misy olo vita mangalatra telefôna dia alidiny aminao. Or nefa raha amizao misy GPS, misy inny tratra amin'igny amizay anao. Za dia nanafatrafitra anao na dia mivavaka ambolo madinika anao fa adiny vidy vorondolo amin'ny sisiny. Fa maro tratra amin'izy io. Misy trano ny vakivakany akao hitanana. Anao nefa miverinao fitahiny tompo hoe mba mora e. Ty vonivoaka fitampiangoana anao ka. Azo raha fantany. Regny tereka stress daholo nendray. Fa iny tompony anao. Mono mety marary mihitsy ny vatany. Ary possible izy ngeta be. Sa sisy. Lasa misy raha karan'izany manahirana antsika daholo. Mba tandreny. Raha azo atao zany asa dia ny olona atao kamarady mafidiro. So dia malaso raha aby isipanao io. Ameny vola anao dia raha malaka fa recherche izanao tantraony anao tsy manony anaran'olo. Azonao resy. Betabeza zavatra mila tandremana fa miaratsy olo zao fiainana zao. Miaratsy zao fiainana zao. Maro koa ny mahita fa be loatra ny tokony atao nefa tsara koa le izy. Dia lasa kizitiny ianao. Ao moa ny mpanenjika ny urgence lava, lasa pompier ndraiky. Inaty tegna tsy maina tao za mitenina ndray, zaho zao tsy pompier. Izay ny urgence-nao tsy mety za magnenjika anany. Misy fotoana za mbo reraka. Ary misy fotoana tegna mba sahy miteny hoe tsia. Fa miteraka stress izy regny. Nefa raha hitanao hoe tsy ho vita azafady rô dia mampiasa phrase fotsiny anao mba tsy mandratra olo hoe
raha ny sitrapoko tena tiako atao izy tena tsy tratra mety miteny anao izy ka izy nenatratratra zafady reo tena fa tena tsy tratra fa raha mahandro ndraiky anao tena amin'ny herinandro ambony raha vitanao ndraiky miandro mivolana ambony tsy fantako am'izay lera vitanao anazy dia tsy manino fa raha androany androany dia tsy tratra ho stressé anao dia anao regny nefa mamparary anefa riavana stress mamparary zany mahatonga ny vazaha am'izao nanangana cabinet mihitsy ny olona sasany miantsona hoe rirologue io ndraiky raha mampimoy olo fa ndraiky tabany tsy haiko firiro izy zay adiny raiky andafy eo misy rirologue zay satria ny vazaha ony tsy mamitoka kakarana re mimoy tsy magnani vazaha vazaha niny magnano karana maneno vazaha mimoy ah bon bahitsy mitoka kakamokarana anao take zany vazaha tsy magnano da iny tompony ino maro be zany refa zavatra mila mifantatsy ary ao moa ny sasany fagnirina tsy tanteraka ny fagnirina tsy tanteraka ihany koa dia miteraka stress teraka fasorenana tsy mety afa-po amin'ny fiainana tiatsika matetika mba hifanaraka amin'ny saitsika ny fiainana tsy voatery ry avana satria misy zavatra urgent aminao fa tsy urgent amin'ny olona aketinao zavatra priorité aminao mety tsy priorité amin'ny vadinao zany ako raha mila fehezika amin'ny fiainana ty fa tsy makamakatrafo akeo zahanao lapitra siramamy enlève morin dia miteny anao za zay fiainana tio a voasoritra anaty ty baiboly ty hoe miaratsy fa iny tompony anao alleluia natiran'olombelona mihitsy zany a te hifeny zavatra rehetra zay nantonga le hoe nouvel ordre mondial tianjareo fehezina dolo raha jiaby natiora anatytsika poésie fa tsy possible zany zaka dia zany mampabe stress atsika io tianao fehezina vadinao nefa izy olo vahany ambany volo mananara tianao fehezina ny toeram-piasanao nefa zareo manana mokondao dia ny anjaranao mangala moramora ay tompony anao ndraiky koa misy karazana sary mamitaka ny anatin'ny fahitanao fa tianao fehezina samirery ny fiainana voavitaka anao ino tokony zao io io zao io dia lasa miteraka fasorenana anaty ao dia anisan'ny secret natoko dia mandeha hoe mianara hoa mahazaka toetran'olona mianara mifehy situation io misy situation anakiray fehezy le situation fa zavela hifehy anao le situation raha tian'olona amizao andro sarotra zao ny hifamaly te hifamaly bolo ny diabolo na raha misenao io te ankany foana izy madame anao te hifamaly aminao fa anjaranao zany malaka moramora karahapadiakatrafo madama te aloha za alaka moramora da iny jesosy anenao alleluia ka io ravana no mahatonga ny famonoan-tegna matetiky misy olona io mamono-tegna lasa amina resaka suicide le resaka ny vehivavy zao ny zavatra tiany dia liberté zany le viavy reo feo libre politikany miraleta miraleta zanao teo libre liberté ny anisany tadeo mety tsy tiany fefehezina izy amin'ny décision-ny tsy tiany fefehezina arabola tsy haiko ino zany ny vehivavy liberté tia mianana ohatra hoe fahalalana amin'ny lafiny rehetra izy ny olombelona dia maniry ny fey foana tsy ampitombo ny zavatra fehezina zany atsika olombelo nature-tsika mihitsy zany maniry ny fey foana ary tia ampitombo ny zavatra fehezina rehefa ngetsika nanangana varotra raiky te nangana varotra roa manana 500 000 te hanana 1 million manana an'izao te hanana andry maromaro te ampitombo zavatra fehezina
Ary misy olona mody manaiky fehezina nefa izy ny tegna marina tsy manaiky fehezinao. Manaiky anao zay data zay tondranao anay data fa agnaty rafony ao. Riakako ny data teo izy farany. Raha miresaka aminao dia tegna anao manongolo dorotoro le anao dia tainy tompany anao. Ny mahatonga avan'ny olona aminao zany matetika dia intérêt personnel. Ankamaroany da tsy miteny hoe zato isan-jato fa raha ny 50 isan-jato intérêt personnel. Mody miteny raha sasa lasa vatinao tena sambatra ianao aozy ne biziky amoroka fô efa azo ny bizo igny foa lasa izy. Ndaka ray manteo ny ankamaroan'olona amizao tsy magnantso ny telefoninao iny izy raha tsy misy raha ilany anao. Amin'ny andavanandro karaha tsisy zany numéro anao eny andavanandro. Izy 03308 zany ça n'existe pas izy. Fa raha misy raha manahirina anazy hainy magnantso. Azo dolo izy. Fa amin'ny andavanandro anao nanao ragaga mba tsary nagnantso kelona iny onao tsary magneno mihitsy sonerinao. Intérêt personnel daholo. Ary mahatonga ny olona miala aminao dia intérêt personnel io. Tsy nety taminanjy zany ianao e. Tsy tonga tamin'le programme izy. Fa tsisy olo amizao nde hifagnatognatona foana ndao mba hifagnatogna. Hifagnatogna an'ino. Amatoa izy magnatogna anao misy intérêt personnel. Dia matoa izy mandao anao ialany anao intérêt personnel. Asabotsika rehetrarehetra zany afatra zany. Alay vono raha volamina magnaradala izy zany. Fitiavana tombotso manokana. Ary matetika dia misy sary diso zany anatintsika mampijaly nefa revana ireo zavatra zay. Fa ozy ny Salamo 63 hoe misaorany Jehovah ry fanahy. Azy rehetra atao anatiko misaorany anarany masina. Ny zavatra ataonao voalohany zany raha te hiala anatin'ny fahatezerana mahaiza mankasitraka. Mankasitraka zay tonga aminao. Misy sary zay nalefako any amin'ny Facebook any sarin'olo minon-drano rano maloto agnatina oraka regny nomony. Atsika nefa manana pompitany monimony, manana jirama monimony, manana rano sotrona normal monimony. Fa misy ny avanany rano botaka no fisotro. Tsy zao dia mipetraka tamina tany désert taloha, tany tsy mitany amin'igny faritrany roa igny any tsy hitanao rano isan'andro. Ohatra hoe mandraindraigny igny andro dia tokotaninao teo misy rano tavela. Amin'ny alina zany dia efa ambamboarina zany tokotanina avekavanina. Dia sivasivana rano manodidina kely. Dia tiak'andro misy andro tavela dia igny rofo. Dia misotro. Ny sasany misotro rano aty mbola monimonina koa. Mahaiza mankasitraka. Io izy Baiboly ao amin'ny Salamo 63 hoe aza misy adinoana ny fitahiny rehetra. Manana zany revana toe-po mankasitraka. Mahay misaotro. Tena ataovy ny fiainanao mihitsy any izy. Ohatra hoe mila miezaka be ianao ny ankasitraka. Ndraindraiky amintsika zao monimonina antsika ty zionety hoe mandeha antsika an-tany hafa tsy mahita le raha hitantsika. Misy sasany tena hitanao mihitsy mba mitondra fo hely zany hoe zahay mba hitondra fo. Ndrisy ny folo. Tonga any amizay izy mandeha ny ohatrany hafa ihany ampapadavy ery. Na masika regny ohatrany mety any. Misotro zany ndrisy ny folo. Tsy mba vola aby izy ndrisy. Mitondra fo. Ndana atomboy avy any anatinao any ny fahaizana misaotra amin'ny zavatra rehetra. Le fanananao izy zany mba hisora. Misora ny Jesosy vadinao iny. Itsy raha hisarika aminao eky. Misora ny tombo. Mampiegna fanahina zany ty zavatra tombo anao teo. Na amin'ny zavatra mampanika aza. Misy zavatra mampanika ndana foana misaotra satria manala stress zany. Ay ny tombo anao.
Zay zao matetika dia tsy endry raha mampanika foana matetika. Misy zavatra tena mampiororo, mampatahotra. Misaotra ny tompo foana zay. Misaotra tompo fa ataonao mitranga eto io fantako fa ianao tsy hanana-baraka. Fantako fa zay tsy abelanao irery. Mpanomponao zay. Amen. Teboka manaraka ndana mba manomboka ovao misara iny agnatinao any. Sy ny fieritreretanao zavatra ovao. Misy zavatra mila formaté agnatin'ny saintsika ao. Ovao izy io. Ndraindray anao fijerinao vadinao aorerana izy. Tegna ma dia olona manahirana amin'ny fitena ratsy fanana fitena. Misy ranabavy zay avy nanaro. Nenay ao ny pasteur efa ohatrany bobella mihitsy io zay. Bobella. Biby olona moa bobella. Oza ranabavy ovao kely zao zany frazinao zany. Anao zany zao manambady biby olona. Tsika zany matetika izy ao tenitenenina io dia raha manandeha ho azy. Ovao ny sary agnatinao sy ny eritreritranao. Feno iten'Andriamanitra betsaka agnatinao. Za rehefa vao mahatsiaro kely za mandregny, matetika za roa amin'ny telo regny tsy maintsy texte. Dia mivavaka. Rehefa vita vavaka ataoko dia alefako telefôny io mitandregny fampianarana. Isy karaha indraindray zany tafandry. Fa raha vonon'olo dia regny. Ataonao iny izy eo za regny. Fenonao, formaténao mihitsy zany sainao. Mitandresa raha mba manjary. Rehefa anao miasa loha be regny dia mihaino raha tsara, mihaino zavatra mampahery, mihaino zavatra mba mampatanjatsaina. Mba hamovanao an'ilay sary ao anatinao sy ny eritreritranao. Zay tsapanao fa mampahery sy mampitrakanao. Ovao ny fisainanao. Ary tongava saina fa olona manana ny maizy anao ianao. Matetika veribery fa misy antony zany nanamboaran'Andriamanitra anao eto ambony tany. Aza magnamely tegna amin'izay zavatra tsy haiko sy tsy vita fa ndana mianatra mampitombo ny fiadanam-po anatinao. Ary raha vao zavatra fantanao fa tsy hainao mamova ananjy, aza miasa loha andeha hamova an'iny. Misy moka zao ny sasany da tiako iova raha ivalako na. Sy vaovanao za ivalanao. Efa koneo avao koa izy lahatany. Ndre vadinao sy vovanao kida. Evalanao ovanao. Zany zany tsy vovanao mandrakizay. Izy io nandeha hamovany rafozany. Tsy vovanao reo. Aza mandany lera amirakarandregny zany andeha hamova zavatra tsy vitanao mamova anazy. Ary aza mampitany fiainanao amin'ny hafa fa olona spesialy ianao. Alleluia. Amen. Manomboka zao zavatra mila tandremanao. Misy zavatra vitsivitsy reto atoroko anao tandremo ny fiainam-pananao. Tandremo ny fiainam-pananao. Mbola ao tsara be fiainam-pananao. Areno tsikelikely. Atsarao. Raha sendra solafaka ianao aza mijanona lavo ake fa mitsangana. Farafatara ianao nofa mipetraka anao nirokevy tsy mbola mifitetraka be ambony tany. Miarena. Tsisy olo tsy nagnano erera zany ty to ambony tany. Fa raha mba fantatra nagnano erera tegna mba miala agnatin'ny erera. Sika izy. Da aveo ny fahasalamana efa ampiresako teo ny fahasalamana. Tandremo ny fahasalamana. Aza mihinana raha mamparary. Anao tia sakay tsy tsara ny fahasalamana io. Sasa zany vao mihinana na ampambo. Nga tsisy sakay? Ampambo. Ampambo ho an'io sakay. Miara-pitiavana. Tandremo miara-pitiavana. Matetika izy io tsy mahela velona koa tsy hainao mitandremo. Sara sarana dia alako maty. Maty bonheur. Dia mivolana aminao za zay. Sy zany jesijesi tiavanao. Miorona anao zo raiky foana olo maty tambony tany teto. Herinandro foana olo malahelo. Fa raha ny melahelo lasa korazana izy. Efa nagnadary ko fanakeo ko dinizay. Amin'ny voalohany anao voafaty foana petrapetraka keo sarinao zay natao marindrineky. Koa fa elaela ka tsinjarena termoary. Lavake tombo tany farany tsy hita tsy mety magnano kotozy. Mba marina.
Allora mbola tsy le hery miaza mamony tegna. Ny ara-bola, tandreny tsara ny resaka ara-bola. Olo amizao ry avana fetsy kapotsaka. Misy publication zay moa nandeha mihitsy hoe mafy marina ianao ka mbola masaky mampindram-bola olo atsika rehefa matetika tsy mahavita miteninao zany raha misy olo mindrana na misambodrany mifo. Izy mila n'igny ihany misy tarehina piso zay natoron'olo animaly. Ny paoziny rehefa mindram-bola aminao ary ny paoziny rehefa takinao ny vola. Grave olombelona. Iya. Izy le mindram-bola izy dia manasary mampalany. Fa rehefa hitakinao ny vola izy vandravandranao ny ianao. C'est grave mes amis hein. Ka ny fiainana tompoko dia fianarana. Ka ny olona mianatra tsy voatery tsara noty foana. Izinao tsy voatery très bien foana ny olo mianatra. Mety mahazo médiocre ndraiky. Mety mahazo assez bien. Fiainana fianarana. Na zay pasteur reto mbola maro ianarana. Na Elia zay Baiboly olombelona tahaka atsika ozy Elia. I pasteur David koa olombelona tahaka anao. Izova amintsika reo zay milaza fa olombelona ny tsara misy erreur n'Andriamanitra. Fa izy io matetika fotoana amin'ny pasteur azy raha malaza nanatare. Nefa mpangoaninao vokariny koa mpangoaniny. Anao tembo maty mbo homana koa zay. Adito zay tapany volo tsy mahay resaka hoe teniteny hafa io. Ino raha ataonay taloha miambiny tomobily mijanona reny dia tsonginay olo. Le tsy fantako tamin'izany eny mamboaty veriko hena. Mamboaty veriko hoaniko zany. Tsy fantanay zany le raha. Azonao le maro le raha tsy fantatra rehefa. Tompony hitahinao. Tompony alandina fiainanao. Iara itsaka tsika vava. Nao mba hivavaka tsika mifotsika rehetra. Dia mba samy mivavaka amin'Andriamanitra tompo tafioero izany. Mba hiala anatin'ny fahatezitezerana fahatantany. Asarato ny feonao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra tompo. Misaotra ny amin'ny lesona izay nomenao anay. Misaotra ny amin'ny révélation. Tianao izay tompo ahery hatrany. Tianao izay hitraka hatrany. Tianao izay mba hijoro foana amin'ny fiainana. Ka tsy navelanao irery zay Jesosy any. Ary azavela irery tokoa zay tompo. Fa mila anao fiainanay mangataka ny tagnanao zay tompo. Ilay tsy ho fa mahavory. Miasa ny anatinay any. Ampahiratra ny maso fananay. Ampandresy anay tokoa anenao. Amenay fiadanam-ponao Jesosy any. Ary resinay eto mihery sy fahefana. Tapanay amin'ny anaran'i Jesosy ireo karazana fanozonina ataon'olo. Ninona tompo karazana zavatra negativa manaraka ny fiainan'ireto zanako ara-panahy reto. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny fiasana zany. Jesosy io diovy amin'ny ranao zay hatraretapindokatra ny ampalady. Sasao amin'ny ranao ny fitondran-tenanay. Ho vao tanteraky zay mba ho lasa olo vaovao. Ampianaranay ny tokony ataonay sy ny tsy tokony ataonay. Ampatsahivo zay fanamasinao. Azavela ho lavo, azavela ho potraka, azavela ho kiva, azavela ho ketraka. Omeo fahendrena mandrakariva ny vahoakanao dadamalahy. Aoka tompo tsy tsatra ny mpianatra anay ianao. Aoka mba tsy tsatra ny ampahery anay ianao. Aoka ianao tompo tsy tsatra ny teny anay isanandro. Aoka tompo mba hisokatra amin'izay ny masom-pananay. Mba hafantaranay ny marina rehetra. Ianao tompo le nilaza hoe raha fantatrareo ny marina manafaka anareo tsy ho andevo. Misaotra tompo malaza. Misaotra dadamalanao. Averiny eo anao ny voninahitsy. Averiny eo anao ny fankasitrana. Tsy avelako ianao Jesosy raha tsy mandray ny tanako ka hidongy kutsutsitsa
afaka manokana ny fonao zao fotoan'izao. Petrao mihitsy ny tananao. Mba metoebo tsara hoe Zany Jesosy. Satria avy ato hoe mivoan'ny fiainana. Ako hoe mba hanafaka anao anatin'ny fahatezerana ianao. Hanafaka anao anatin'ny fahasorenana lava. Ho vao Jesosy hoe mifoko. Sy trano miratra mipoko. Ampaherezo a Jesosy hoe mba havitanaiky ny sikapionao. Mangatany mihitsy ianao mba ho sitrano tompony fonao. Mba ho vano Jesosy ny fonao. Mba hanasitrana fono lamaro hoe Jesosy ianao ny ariva. Sota tompo malalo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mahazo toerana ianao. Amen. Izay fotoanantsika dia mbola misy